Bijouterie Pantsou, Manulta Noni, Logité. Du bonjour, je suis Tika Diab, Manulta Noni, Logité. Tika Diab, bonjour. Ça de me dire Logité, nous sommes sous dynamique. Ça d'une trésor. Manulta Noni, Logité, mais à la camisa d'une trésor. Amleti, coupé. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Charbon bou, manoutchawana, ni le JT. Charbon bou, Mathieu, Mathèse, Mourapessène. Nettoie, manoutchawana, ni le JT. Nettoie, liquide vaisselle, la missiante, mandarine, citron, pêche miel, arpomme verte. Ouais, pour la zamandirana, ce malé va katsara foulnji. Natura. Cette manche est un ural à l'endroit de Kokinji, hein? Natura Yanikia. Vous êtes Natura, manoutchawana, ni le JT. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manul Chanoni, le JT. Un produit de Chine. Telma, Safid numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Sokatra miisa efatra amby roapolo amby zato indray no tratra tany amin'ny distrika Nampany. Ny enina amby sivifolo amin'ireo dia efa vita kitoza ary ny valo amby roapolo kosa no mbola velona. Ny avy eo anivon'i Madagasikara National Park andeha hamonjy raharaham-pitsarana tany Ampany no sendra nahita ireo olona fito nitondra ireo sokatra ireo ka nitsoaka ireto farandre fanjanona ny fiara. Saika avy amin'ireo kommune amin'ny distrika Nampany avokoa moa no nangalana ireo sokatra aondrana antsokosoko ireo. Raha tsy ahivona dia vao tamin'ny volana oktobra lasa teo no nahatrarana sokatra miisa fito amby efapolo sy telonjato sy fito arivo ny taopetioka atsimo izay fantatra fa sokatra avy eo amin'ny kommune Androka. Mampitanjana zany zahay ho an'izay ireo mbola minia manao an'izao zavatra izao ary mandeha ny enquête préliminaire mahakasika an'ity zavatra ity ka averiko indray mandeha fa tena raha zao no mitohy dia everiko fa tsy hoela angamba dia ho lany tamingana ny sokatra eto Madagasikara fa indrindra ndeha nifaritsy any Ampany ity. Ho raisina ny tanana tsaboana mandritry ny efapolo andro ao amin'ny ivotoerana fitazomana sokatra vonjimaiky ao Ampany mo ireo sokatra sisa velona ireo ary ireo natao kitoza kosa dia nodorana ireo tompona andraikitra tany antoerany. Fa lafim-bavao hafa araka ny famandrinesana nataon'ny tompona andraikitra dia androany no tokony nanatantosana ny famakina ilay vadibe eny amin'ny lalana Pierre Tsy totosa nefa izany noho ny antony ara-teknika ranonambarany tompona andraikitra eo anivon'ny BNGRC dia lehibe loatra ilay vato tsy araka ny fanadiadiana nataon'izy ireo talohan'ny famakina azy raha ny fanadiadiana hoentiny miarotsorojoravaka sy doda rahajarinzato. Efa nialanitra ny fonenany nanomboka tamin'ny maraina ireo mponina manodidina ilay toerana misy ilay vato be ary ho fiarovana ny ain'izy ireo dia tsy afaka ny amonjy ny tranony izy ireo raha tsy vita tanteraka ny famakiana ilay vato. Mandrindriranantsy ary manamafy ny loza teraka ny filatsahan'io vato io indrindra amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao ireo mponina mipetraka eo amin'ny manodidina ka izany indrindra no nanaovan'izy ireo fangatahana tamin'ny tompona andraikitra mahefa ny anesorany io vato io. Zay fa tokony rehefa vita io dia tokony atoro tsara amin'izay angambany izay fa teo izay mandrindriranantsy mihitsy isan'andro rehefa indrindrandrindra fa avy ny orana ie dia mbola misy anankiratsiana mbola misy mampatahotra ihany eo ambonimbony eo lefa efa ny teniny tompona andraikitra ihany izay aloha.
lehibe dia lehibe ilay vato ary metokoavana ny loza ateraka izany raha toa ka tsy malina ny tompony andraikitra amin'ny famakiana azy ity. Ny fametrahana ilay aro amin'ny loza na ilay antsoina hoe filet de sécurité no vita androany. Mba tsisiny vona hafa dia tsy apoka fa ho vakiana tsikelikely ilay vato raha nambarany tompony andraikitra. Tafiditra amin'ilay antsoina hoe faritra mena mikasika ny fiotsahana mampididoza. Indrindra amin'ny fisian'ireo vato ity toerana ity, ho totosaina rampitso manomboka amin'ny fito maraina ka hatramin'ny mitataovovonana kosa ny famakiana ilay vato be. Laolona, ny sorona daholo izany ny olona izay manodidina, izay any ambanin'ilay vato rehetrarehetra. Ny androany maraina dia misy ihany lalana voatery tsy maintsy navily izany, navily lalan'ny fiara. Izay tena mandalo eo ambanin'ilay mety ho lalan'ilay vato raha sanatria ka mikorisa. Dia efa misy moa ny azo lazaina hoe ny mpitandro filaminana manao ny fiambenan'ny tranon'ny olona izay ny alana sy ny manodidina izany, ialana amin'ilay savorivory izany. Aoriany famakiana io vato lehibe io arak'izany vao afaka mamonjy ny fonenany ireo mponina voankasika izany. Toy izay ihany koa ny eo amin'ny lafiny fifamoivozana izay nisy fahatapahan-dalana nanomboka androany maraina. Zokosika dia naraka indray ny akon'ny fampiresan-kevitra. Niaina tamin'ireo vahoaka tany amin'ny ilan'ny atsimo atsinanany nosy indray androany kandida laharana fady amby roapolo Marc Ravalomanana isan'izany tao Mananjary Manakara Farafangana. Ankoatra ny solombavahoaka izay nanohana azy dia isan'ireo namerina nanamafy indray ny fanohanany sy fatokisany an'ny kandida fady amby roapolo ireo mpentanana tamin'ny distrika ny Mananjary androany. Raha mbola tsy fona ny sary makasika izay a dia nitohy tany amin'ny faritra Moromanisy ny Matsiatra ambony kosa ny dian'ny kandida Andry Rajoelina izay laharana fahatelo ambin'ny folo nisy ny fiolana tamin'ny evekan'Ambositra. Manana tetika samomba ny fanodinana etanol any fandriana ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo ary fanambina petrany ny ananganana palais de sport ho an'ny vahoaka ny Fianarantsoa. Efa fanefana izao no tonga teto Ambositra ny kandida Andry Rajoelina. Noraisin'ny evekan' Ambositra ny Monseigneur Fidelis Rakotonarivo izy mivady ary noresan'izy ireo tamin'izany ny finiavan'ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo hiara-hiasa amin'ny fiangonana katolika eo amin'ny sehatry ny fahasalamana sy ny fanitarana ny fiangonana. Misy ihany koa ny hetsika manokana nataon'ny kandida Rajoelina atsiarovana ireo lavy nandritra ny tolona tamin'ny sivy sy roa arivo. Nona tamin'ny vahoaka izy taorian' izay. Lasa ny ompilan'ny président, samianatra ny zanakan'ny président, noanagnan'ny président, salama sa misy mpisabo amin'ny président, lalanay sa misy mamboatra président, mpitsangoranay sa misy miatsa président, mankataka anao président, io fédéraly nataonao io, io ro atao ho sisika. Fa isan'ny fanampy napetraky ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo nandritra ny fandalovany tao fandriana ny ametraka tetikasa momba ny fanodinana etanol. Isan'ny tetikasany tao Ambositra sy Ambatofinandrana kosa ny anampy ny mpanao asatanana sy ampiroborobo io sy ampiariana io, ny ampiana ny tsy fandriam-pahalemana, ny tsinjo ny tantsaha ary indrindra ny hiaro sy amerina ny tany misy ny bodo. Tsy nisy fanampiana avy any ivelany na vidin'ny fidelikoptera tevitsika hiatsahana miady amin'ny asandala ary ny ena dimampolo isanjato
misy an'io very manerana ny Madagasikara. Za efa niteny fa velona amin'ny antony ataoko fa zao voalany soloany repoblika rehefa lany tsy de moa valany efa lany tsy de tsy maintsy lany marina fa tsy maro efa menaka taony nakreany avolo ary efa ao zay efa otranao fa ampasika mbe folo ny volana desambra hovoaitsika avoloa aritra ny avolotsika. Nanome toky ametraka orinasa mpamokatra zezika teo amin'ny faritra Moron-Manily sy Matsiatrambonina ihany koa ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo ho fitsinjovana ny tantsaha ary tsy ataony ambanin-javatra ny tontolon'ny fanatanjahantena ka laharam-pamehanao azy ny anangana palety sport ho an'ny vahoakan'ny Fianarantsoa raha ny nambarana andritra ny diany taty an-toerana androany. Ary anatanteraka safidy ivelanantsika ny mikasika ny akony dian'ny kandida Marc Ravalomanana rorin'ny dokam-barotra izay hoarahantsika izao. Namoaka fanambarana androany ny filoha teo aloha Eran-Jalomampianina manoloana ny fisian'ny peta-drindrina ahitana ny sariny sy ny kandida Ravalomanana. Navohitra ny ao anatin'ny fanambarana io ary fa tsy ny anome alalana ampiasa ny sariny sy ny anaran'ny filoha teo aloha Eran-Jalomampianina ny tenany. Naverina mafisina ihany koa ny fanambarana nataony tamin'ny 7 desambra izay milaza ny tsy fiandaniany amin'ny kandida na iza amin'ny ity fiodinana faharoa ity. Tsy ara-dalàna iny peta-drindrina iny ka mangataka ny tompon'andraikitra tamin'ny fametahana izany anala ilay afisy tsisy atakandro ny filoha teo aloha Eran-Jalomampianina. Miantso ny sainy ihany koa izy andray fepetra entitra manoloana izao tranga izao. Any amin'ny faritry vakina karatra indray nahitambokany ny asan'ireo mpitandro filaminana eny amin'ny lalam-pirenena tany amin'ny faritra. Vady sy ara-dalàna milanja 500 kilaomantso ny sarin'ny zandary avy amin'ny brigade polisy de la route Antsirabe tamin'ny lalam-pirenena fa 430 lira ny fanadihadiana ataon'ny zorabenandrasana mpanao gazetin'ny Dreamine any an-toerana. Vato kalsite bleu tsy ara-dalàna milanja 500 kilao no saron'ny zandary avy amin'ny brigade polisy de la route Antsirabe tao Antsazafotsy commune Andranomafana distrikan'ny Betafo tamin'ny alatsinainy teo. Nisy moa fisavana mahazatra ataon'ny polisy de la route ato amin'ny bemoto Antsirabe telefona ataon'ny fisavana ity sprint territoriana antsika tia dia nahitana vato tao anaty saoty. Io vato dia vato pierre industriel fantatra amin'ny anarany hoe calcite bleu ny alavahany mora feno izy io zay hoentina eto Antsirabe. Marihana fa nandeha amin'ny alalana atao hoe commission izy io nalefan'olona avy any a dia misy madama io Rosa zany tsena azy dia atsangy atalata dia rehefa nandalo ny miaramila ny anao pery izy zany teo Antsazafotsy dia nizavaina. Tsy nahitanina taratasy mihitsy ireto vato ireto tamin'izany fisavana natao izany. Matsy mara-dalàna mitondra anazy moa zany ny vato rehefa mandeha tokony misy taratasy. Ny zavatra rehetra mandeha amin'ny lalana zany a dia tokony misy taratasy daholo na entana vidinana amin'ny mangazay ny tokony misy faktura fa ilay izy rehefa nialavany a tsisy nininina mihitsy zany no teo ampelantanan'ny mpamily satria nalefa kômision olona nandefa azy avy eo mora feno dia rehefa tonga taty zany fitratran'ny fizavana dia tsisy nininina mihitsy fa dia nandeha amin'izao ilay vato. Hatolotry ny brigade polisy de la route ny biraoparitry ny arena kibontany sy ireto vato tsy ara-dalàna ireto izy ireo izay hanome izany indray ny polisy misanda ny arena kibontany ao Antananarivo. Izay kosa dia efa mitsahatra ny famatsindrano any amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Tao anatin'ny roa taona farany izahina ny ampitovy ny faritra atsimo amin'ny faritra hafa eto Madagasikara mbola vonina anoana ny Madagasikara amin'izay ihany koa ny fanjakana japoney amin'ny alalan'ny UNICEF. Efa nisokatra ny farany herinandro teo ny fampiratiana antsary ny fiainan'ny olona amin'izany tsy fisindrano any atsimo izany raha ity vaovao entiny Irina Andriamalala sy Ianja Rakotonorainy ity. Miaina anatin'ny tsy fahampindrano sy ny ahitany antonany maro ny faritra atsimon'ny nosy tao anatin'ny roa taona farany niaran'ny sala tamin'ny fanjakana malagasy ny fanjakana japoney sy ny UNICEF vola maherin'ny 700,000 dolara no nentina ny asa tany toerana nentina namatsiana rano sy nanatsarana ny fitsinjovana fahasalaman'ny reny sy ny zaza fotodrafitra asa maro ihany koa no napetraka. Nous avons fait le forage, il y a une centaine bien milliers de forages dans le Grand Sud. Nandavaka lavadrano anjatony maro izahay
ary nametraka fansona fitarihan'ny rano maro entina matsina rano sotro madio. Ary amin'izao fotoana izao dia miara-miasa amin'ny UNICEF izay entina nanatsarana ny famatsinany rano sotro madio any Antsimo. Approvisionnement de l'or dans le sud. Manoloana ireny olana ireny tsy afa niasa ireny ny governemanta malagasy olana hatramin'izay ho an'ny Madagasikara ny faharatsiny ny fitantanana ka nanimba sy nampiato ny fametrahana foto-drafitrasa amin'izao efa mihatsara izany ary mbola ho tohizany. Marina fa nisy ny AES any amin'ny sud izay nanao izay hafany tokoa, azoko lazaina nanao izay hafany fa tsy ary voatantana araka ny tokony izy daolo izy rehetra. Anisan'ireo atao tsy tokotokony kely ohatra hoe forage ireny zany izay tsy voatantana ara-dalàna, dia voatery amin'izao fotoana izao zany tsika izay vao manomboka indray zany manao ny réhabilitation na rénovation. Izay ny mbola ilana ny fanampian'izy ireo amin'izao fotoana izao ihany koa dia anisan'ny défi ozy izy ny fitenenana défian'ny ministeran'ny rano zany ny fanatsarana ny rano any Atsimo any ary efa manokana vola be da be ny fanjakana amin'izay fa miantso ihany koa izany ireo mpiara-miasa rehetra. Marina fa efa 70 taona ny fiaraha-miasan'ny Madagasikara sy Japon ho an'ny resaka famatsin-drano, ny sokatra homany, ny fampiratiana sary, ny asan'ny UNICEF tany Atsimo entina anehoana ny zavatra iainan'ireo mponinany. Ny raisanjato ny finday izay miditra eto Madagasikara nanomboka tamin'ny volana janoary no tsomanana ny laharana IMEI ara-dalàna hoy ny tatitry ny Artec. Arak'izany, mifarina amin'ny volana jona 5/2 ny fampiasana finday tsy manana ny laharana IMEI takian' ny fenitra iraisam-pirenena. Misy ny fiaramiasa amin'ny fahatseranana misahana ny fanaraha-maso ny vezivezen'ny entana mivoaka sy miditra eto Madagasikara mahakasika izay. Hatramin'ny volana janoary, telo tapitrisa ny finday voaramaso fa niditra teto Madagasikara, saingy ny iray isanjato no voamarin'ny Artec fa tsy ara-dalàna ny IMEI na ilay laharana manokana famantarana ny finday tsirairay. Matontrafesy tsy ara-dalàna azy misy an'le zavatra tsy manaraka amin'ny tokony izy ao na ata izany hoe na le rezoar mikorotana amle izy zao le mikorotana satria raha frekansa hafa le sany mety mitonga la frekansa hafa izy de mikorotana mikalite de servisy any de varatsy ho an'ny sécurité koa ary a ilay le zavatra satria amin'ny alalan'ny IMEI zany a miaraka amin'ny karatasina de tokony fantatra telefony ity de tongana matany ty a tokony olay any mampiasa an'ity hita raha aiza na aiza misy an'iny zany fepetsitsy hoe tsika eto Madagasikara ihany no mandray an'le izy zany. Fa eratany misy moa ny union internationale de télécommunication zany mandrindra ny fifandraisan-davitra sampafirenena mikambana mandrindra ny resaka fifandraisan-davitra. Araka ny didim-pitondrana nivoaka tamin'ny 7/10 8/6 voarara nanomboka ny 1 janoary ny fampiasana finday mitondra laharana IMEI tsy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Manomboka ny 30 jona kosa no tsy azo atao intsony ny mampiasa ireo finday ireo. Lele zao zany a fantany tekniquement hoe ina le telefona fampiresaka io a Samsung zao le IMEI ary zay a ny fandraisanay fiarahamiasa amin'ny opérateur a ireo lista zay filazanay azy lista noira fa tafiditra ao anatin'ilay lista noira lista blanche zany a ro autorise lista noira tsy connecte a tsy mahita réseau tsony a de fa tonga 30 juin 2019. Mariana fa misy ny fiaramiasa amin'ny fatitseranana izay manana sampandraraha manaramaso sy ny fivezivezen'ny entana mivoaka sy miditra eto Madagasikara ka entanina ny mpivarotra mba hampanara-dalàna ny finday amidin'izy ireo. Fa mitoetra any ny fanampian'ny faritra Analamanga an'ireo kaominina ao aminy. Taorian'ireo kaominina ampolony ao anatin'ny distrikan'ny Ambodratrimbo tapabolina lasy izay dia anjaran'ireo ben-tanàna avy ao anatin'ny kaominina Ankazo be indray androano nahazo fitaovana avy amin'ny faritra Analamanga simenitra, fanitso, fantsika, vy ary W any ampianarana no natolotra azy ireo io tolakandro io fitaovana izay ilaina sy fangatahan'ireo ben-tanàna amin'ny fanamboarana foto-drafitrasa ao amin'ny kaomina Iadidiniky. Nanolotra izany ka ny solotenany lehiben'ny faritra ny lefitry ny talen'ny kabinetrany. Tamin'ny fangatahana nataon'ny kaomina tsirairay avy ny tsinjarana ilay fitaovana. Io miankina fotsiny amin'ny fanomanana fanomanana zany le rovina no malalaka amin'ny ben-tanàna fa miakatra soatraizay dia mandeha ohatrzay arakaarak'izay ilay izy. Dia ny distrika manaraka mena fampitaovana dia ny distrika Matsosotra.
ireo fitaovana ireo zany dia soarana be da be satria ireo mihitsy ny fitaovana tena tandrify sy ilainy ny vahoaka indrindra ny anivan'ny kommune ananganana an'ireo fotodrafitrasa sy anatsarana an'ireo fotodrafitrasa efa misy ihany koa mba hampateza azy dia soarana be da be satria tsy voazaony nanaovany faritra analamangana zany fanampinaka zany fa efa fanaona io dia eto izay dia mitondra ny tempisaorana lefa ny faritra sy mipiara-miasa amin'nyrehetra amin'ny anaran'ny benitanàna rehetra amin'ny distrika anakazobe zay tsy mivaky hatramin'izao a amin'ny fampandrosoana ny faritra ny distrika anisany tsirairay avy. Fa ny ivelany kosa ao Frantsa, misy aona tanteraka ny tsenany Noely ao Strasbourg amin'izao fotoana izao. Antony izany ny asa fampiororoana ny tranga tany an-toerana omaly alina lehilahy iray sivy amby roapolo taona no tomponantoka tamin'izany tamin'ny alalan'ny tifitra nataony tao amin'ny tsenany Noely tao Strasbourg. Vokatra izany tafiakatra telo ireo olona maty ary telo ambin'ny folo kosa ireo olona naratra izay enina tamin'ireo no ahina ny fahasalamany. Nitrangana asa fampiororoana tao Strasbourg Frantsa omaly alina tokony tamin'ny valora latsaka folo minitra teo eo. Olona telo no fantatra fa maty vokatra izany, telo ambin'ny folo kosa ireo olona naratra, enina tamin'ireo no ahina mafy ny ainy. Tovolahy sivy amby roapolo taona izay isany efa manana kazie judisiara matanjaka no tomponantoka tamin'izany. Nandeha tao amin'ny tsenany Noely tao Strasbourg izy ary dia nitifitra izay tandrify azy avy hatrany. Nitsoaka tamina taxi iray ilay olon-dratsy avy teo ary mbola karohina fatratra amin'izao fotoana. Isan'ireo nahita ny zava-nitranga omaly marika affronté solombavam-bahoaka italianina. Nandehandeha tao amin'ny tsenany Noely aho ary taitra aho raha vantany vao naheno tifitra. Inenina na impidy teo ny tifitra nataon'ilay olona. Tsy mbola nahatsikaritra mihitsy aho hoe tifitra basy ilay izy raha tsy nahita ireo olona miisa roa efa nitsitra teo anoloako. Betsaka ireo olona nikoropaka raha vao naheno ilay tifitra ihany koa. Dia iny aho vao taitra ary dia niazakazaka. Tsy nahita aleha aho ary tonga dia niditra tamin'izay trano hitako fa akaiky ary mihidy. Tao aloha aho nony izany nanandritra ny fotoana maharitra. Amin'izao fotoana izao araka izany dia miara-misalahy ireo mpitandro ny filaminana mahery ny enjato any Frantsa mikaroka ilay olon-dratsy. Amafisina tanteraka ny fitandrona ny filaminana manerana any Frantsa. Nanapa-kevitra ny governemanta androany fa anatin'ny filazana mihatra amin'ny resaka asa fampiororoana. Amafisina ny sisitany rehetra eny amin'ireo seranam-piaramanidina sy seranan-tsambo ary ampitomboana ireo mpitandro ny filaminana manara-maso ireo tsenany Noely. Tsy ahivina fa efa nitrangana asa fampiororoana ihany koa tany Strasbourg tamin'ny volana desambra taona roa arivo. Alohan'ny analantsika dokam-barotra dia ireto ny sombiny amin'ireo zanam-pandaharana ho arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Anatin'ny portrait ny César Le Grand mpanao antsika nana humorista indray no hitafa sy izara ny fiainany. Raha ohatra ho tompon-draka ny ranomasina indiana taranja basketball ny COSPN arahinao anatin'ny idée sport kely ny antsipirihana izay androany. Anatin'ny hafakely kosa no anarantsika ny fifanekenyireo mpitolona roa ao anatin'ny gilet jaune ivady. Anaran'ny tarika mpiangaliny gadina metaly dia ny ACDC no hojerentsika androany raha fantatra ireo sendra ny fandraisam-peo ny logite. Asaina renao tsy hisaraka aminay amin'ireo tapany faharoa ireo.